fampian'Andriamanitra tsika amin'ny alalan'ny fanahy masina. Tsy itsika ny anao an'ilay izy, fa ny etaetantsika anao an'ilay izy dia Andriamanitra manampy antsika hoe ohatry ny ahoana ny etaetanao mba hanao izay ankasitrahan'Andriamanitra ianao. Jereo fa arakaraka ny habean'ny etaetan'ny olona ny sotroiny rano. Raha tsy tena mangetaeta ny olona anankiray dia mety hoe faribody mivera ny sotroiny. Mety hoe tapaky mivera ny sotroiny. Raha fa tena mangetaeta nefa ny olona anankiray dia na mety hoe rano 2 litra arakaraka ny habean'ny etaetanao no hamalian'Andriamanitra anao fa tsy ny ezakao no anao an'ilay izy mahatonga an'Andriamanitra maly. Dia jereo fa aorianany rehefa tena hoe manana etaeta ianao ka resy lahatra hoe tena marina tokoa izany lazain'Andriamanitra izany, tena marina izany, tena izany no tena hoe amen. Dia izao hoe iny amen anao iny dia tsy maintsy zahana toetra iny. Zahana toetra amin'ny finoanao, azagaga ianao fa naninona ianao, fa angatsy tonga dia automatika fotsiny rehefa avy nanao amen kosa ary Jesosy dia tokony tonga dia mipetraka fotsiny dia tsisy zavatra ataoko, tsisy ezaka ataoko fa tonga dia Andriamanitra fotsiny miasa dia miala raha ohatra ny olona izaha toetra anahy dia tonga dia miala fotsiny iny. Indraindray ohatra izany mahadiso fanantenana ny mpino mpanompon'Andriamanitra indraindray hoe mitoetra eo amin'ilay hoe tsy manao ezaka, tsy manao an'ilay etaeta ho an'Andriamanitra fa mieritreritra fotsiny hoe miala ho azy ny zavatra iny fa misy ezaka atao miaraka amin'Andriamanitra. Dia izao hoe fizahana toetra ny finoantsika mba tena hijoro vavolombelona ny amin'ny famangin'Andriamanitra tsika hoe inona ny namangin'Andriamanitra tsika androany. Jerevo averiko foana ty teny ity rehefa tonga eto hoe izao aza andao tsika tsy hangataka andro amin'Andriamanitra. Raha miteny aminao Andriamanitra androany hoe inona ny zavatra ambaran'Andriamanitra anao eto, hoe inona ny ampianarin'Andriamanitra, dia izao hoe andao tsika tsy hangataka andro fa vao miteny Andriamanitra dia ataovy amen ilay izy. Fa izao mampahery anao fa aorianany amen kosa dia misy examen, misy test. Dia izao arakaraka ilay habe amin'ny fahalalantsika koa nefa dia eo ilay test no mandeha. Indraindray ilay izy mety hoe exercice kelikely eny fanadina DS. Fa rehefa misy fotoana ilay izy rehefa tena lehibe le fahalalanao rehefa manam-pahalalana ianao dia izao hoe misy test goavagoavana kokoa satria misy level manaraka indray tian'Andriamanitra iarahana amintsika. Dia izao aza kivy ianao raha sendra tampoka hoe tsy afaka tamin'ilay test na ilay DS na ilay examen hoe ny double classe fa izao afaka mijoro vaovao indray tsika miaraka amin'Andriamanitra. Jesosy tsy mba tahaka ny olona izany tsika hoe izy hoe andeha an-datsa indray izy hoe tsy afaka ianao fa alao ianao tena mijanona mihitsy tsy mila anao mety ny olona mety manao an'izany ianao fa izao misy anankiray tsy andao anao izany, misy anankiray tsy hamelanao izany, tsy ady rery izany ianao. Ilay Jesosy Kristy tena efa tompon'ny finoantsika sy mpanefa azy ny anao an'ilay izy fa isika tsy fotsiny tokony miverina indray mijoro vaovao miaraka amin'i Jesosy. Dia izao rehefa tonga famangin'Andriamanitra dia izao hoe ohatry ny ahoana ny fiatrehanao ilay famangin'Andriamanitra. Miteny izao Andriamanitra eto hoe mandeha fera, mba metreny amin'ilay nofo, aza manao an'izao fanao an'izao tontolo izao dia ohatry ny ahoana ny fiatrehanao izay tenin'Andriamanitra izay. Tena nitaonanao hibebaka ve ilay izy? Tena nitaonanao ve ilay izy hoe tena hitondra ny tenanao eo anatrehan'Andriamanitra ianao hoe Andriamanitra tena izaho izany. Aza vela mihitsy hoe rehefa misy tenin'Andriamanitra anankiray tonga dia manao ianao hoe efa henoko izany. Fa raha fa tonga eo amin'ilay efa henoko ianao dia tsy afaka ny anaiky ny fahadisoanao ianao. Ny olona tsy manaiky fahadisoana dia izao tsy afaka nanao zavatra intsony Andriamanitra eo amin'ny fiainany, tsy afaka mangy anazy intsony Andriamanitra satria efa mety izy. Andao tsika tsy hevitra hoe efa mety foana tsika, efa misy zavatra fantatsika dia hoe izaho izany. Dia izao hoe ny olona manamari-tena dia tsy afaka nanao inino eo amin'ny fiainantsony Andriamanitra satria miandry indray Jesosy hoe hijoro vaovao indray ve izy
tena tratra famangiko marina ve izy tena mibebaka marina ve izy dia izao andaontsika tena hoe hevitra n'izany sitrapon'Andriamanitra izany satria raha misy ny olona ankasitrahan'Andriamanitra dia izay manao ny sitrapon'Andriamanitra mandefitra ny amin'ny tsirariny tsy manao ny fanao izao tontolo izao manombo ny filany sy mifandriny miaraka amin'ny Jesosy teo ambony hazo fijaliana. Jerefa rehefa ny mpanompon'Andriamanitra dia rehefa tratra ny famangin'Andriamanitra izy araka ny teny mpanompon'Andriamanitra hoe ipetera na saina mibebaka izy izay vao nampahery petera. Jerefa misy tenin'Andriamanitra an'izay mihitsiny naharesy lahatra ny mpanompon'Andriamanitra tao amin'ny Tesalonianina voalohany toko faharoa Tesalonianina voalohany toko faharoa 2:4 amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe fa tahaka ny ankasitrahan'Andriamanitra anay ka notolorana ny filazantsara ho adidinay izay dia araka izany koa no itenenanay tsy toy mila sitraka amin'olona fa amin'Andriamanitra izay mizaha toetra ny fonay. Dia tsarovy hoe isaka misy zavatra ambaranao eo am-bavanao dia izao hoe efa niainanao ve ilay tenin'Andriamanitra. Satria ny olona ankasitrahan'Andriamanitra resy lahatra ao anatin'ny fony hoe inona ny namangin'Andriamanitra azy no afaka ampahery ny hafa. Satria tsy misy olona hoe hijoro hiteny izany hoe tsy misy zavatra tsy naresy lahatra azy nefa ampaherezana ny hafa. Ohatran'izany hoe raha misy olona manao sakafo anankiray izy dia farafaratsiny izy nanandratsira izay vao miteny ilay olona hoe tsara ty zavatra omeko anao ty. Dia tsarovy fa olona mpiatsara velatsio amin'Andriamanitra ny olona anankiray raha tsy tena niaina marina ilay zavatra toriany izay vao mampahery ny hafa izy. Tsy possible izany satria Andriamanitra mijery ary toa tsy marina amin'ny akoriny izany. Dia tsarovy fa iny zavatra anankiray iny mbola izahana toetra n'ilay olona indray iny rehefa avy eo satria Andriamanitra te hahitantsika ho tahaka ny zanaka manoha an'ilay tenin'Andriamanitra fa tsy tahaka ny fotsiny hoe olona mpizara fahalalana. Dia izao tsika tsirairay avy ndao tena hitoetra amin'ilay fankasitrahan'Andriamanitra tsika. Ndao tena hitoetra amin'ny mahazanak'Andriamanitra tsika. Jerefa ny zavatra rehetrarehetra ihany koa tsy voateny ao amin'ny Romanina toko 7:7 manao hoe fa zao zavatra arehetra zao dia samy maniry fatratra ka miandry ny fampisehoan'ireo zanak'Andriamanitra zavatra ary. Ny zavatra ary indraindray tsika hoe rehefa mieritreritra hoe manao sitrapon'Andriamanitra tsika nisy famangin'Andriamanitra amintsika dia nijoro tamin'ny finoantsika tamin'ilay zavatra namangin'Andriamanitra dia hoe ny zavatra tsara ihany miandry antsika dia iny ny azakazahantsika mahatonga antsika manao ilay sitrapon'Andriamanitra fa miteny ianao fa misy zavatra anankiray koa miandry ianao tena hoe mijoro an'Andriamanitra tokoa ve ianao dia tsy izy izany fa ny fahavalo dia miandry koa ny fahavalo hoe tena hanao tokoa ve io sa tsy hanao an'ilay zavatra nambaran'Andriamanitra. Dia ndao tsika tena hoe amelona ny ao anatintsika hoe iza marina moa za eo anatrehan'Andriamanitra mba ahafahako mitondra ny tenako ho tahaka ny olona ankasitrahan'Andriamanitra. Izay ilay mahatonga ilay hoe fahavalo dia mieriny tahaka ny liona fa ndao tsika miambina ihany koa tsy ny zavatra rehetrarehetra tsara ihany miandry antsika fa misy fahavalo miandry antsika hoe ahoana ny fijoroantsika amin'Andriamanitra. Eo izy ilay tena miandry hoe hihinana antsika ve izy sa amela antsika hanao ny sitrapon'Andriamanitra. Dia izao androany tena hoe mampahery anao fa Andriamanitra tsy amelanao irery izany izy. Andriamanitra tsy amelanao hoe ho zahany toetra rery eo izany ianao fa izao araka ny lazaiko teny aloha hoe etaetantsika ihany mahatonga an'Andriamanitra hamaly antsika. Ataovy tena lehibe ny etaetanao amin'Andriamanitra. Sokafa an'Andriamanitra ny fonao satria efa kely sisa angentsika dia ho ampakariny. Dia izao ve tsika dia mbola hitoetra amin'ilay hoe ho zahana toetra amin'ilay finoana foana fa andao tsika tena hitoetra amin'ny mahazanak'Andriamanitra tsika. Ndao tena hoe hitoetra amin'ilay hoe inona ilay andrasan'Andriamanitra tsika. Jerefa rehefa tena manana fiombonana amin'Andriamanitra ny olona anankiray dia tonga eo amin'ilay hoe tena tehanao izay tian'Andriamanitra izy. Tsy hoe hanao izay tiany intsony fa tena malahelo io olona anankiray io rehefa tena tsy tonga tena amin'ilay hoe tian'Andriamanitra tokoa ve izany zavatra ataoko izany. Tena ilay alahelon'Andriamanitra amin'izay ny tonga vesatra ao anatintsika rehefa tena manana fiombonana amin'Andriamanitra tsika.
tena rehefa tena tonga eo amin'ilay dingana anankiray tsika tena hoe ray fo amin'Andriamanitra. Izay mahatonga an'Andriamanitra miteny hoe mivavaha mandrakariva ka aza mitsahatra. Fa tsika tena tsy mahay manao na inona raha tafasaraka amin'i Jesosy. Dia izay mahatonga an'ilay hoe tena tian'Andriamanitra tsika tena ho iray aminy. Ndao tsika manomboka izao tena hoe tsy hanao vazivazy intsony fijoroantsika miaraka amin'Andriamanitra, fa mba hameha an'izany fitiavana an'Andriamanitra izany tsika amin'ny mahazanak'Andriamanitra tsika. Dia tsarovy fa tena fanahy masina afaka hiasa foana amin'ny fotoana rehetrarehetra. Indraindray tsika mieritreritra hoe ho vitako ve izany? Tena afaka ataoko tokoa ve izany? Fa izao hoe andaontsika tena hametraka ilay fitiavan'Andriamanitra ao am-pontsika. Ny tsy fahatsiarovantsika amin'ny fitiavan'Andriamanitra dia mahatonga antsika mbola manao ny zavatra tiantsika ihany. Jereo fa avereny foana ao anatin'ny saintsika hoe tahaka ny ahoana anie izany fitiavan'Andriamanitra izany. Dia izao hoe avereny hoe Andriamanitra Jesosy Kristy tao an-danitra. Nisy lapa tena tsara be izany. Tena inimaginable. Dia aiza mety toerana hitady heverintsika hoe tsara indrindra eto ambony tany, fa tena hoe tsara mihoatra lavitra noho izany ny toerana nisy an'i Jesosy. Fa izao isika nahatongavan'i Jesosy. Raha isika izao manana vie confortable dia tena hoe mety ny zavatra rehetra. Nefa atao manao mission tsika, ohatr'izany mihitsy tsika rehefa ilay manao croisade reny dia izao dia hoe alasitsika mety tsara be ny tranontsika. Mety manana misy eau chaude ao, misy trano matelas-tsika tena mety tsy haiko hoe 50 cm de épaisseur. Dia izao ndaontsika tena hametraka n'ilay fitiavan'Andriamanitra ao am-pontsika mba hatonga antsika manomboka olona ankasitrahana dia tena hitoetra eo amin'ilay mahazanak'Andriamanitra antsika, hametraka ny fitiavan'Andriamanitra ao am-po foana isan'andro isan'andro mba hatonga an'ilay saintsika hiavao isan'andro isan'andro hanao ny sitrapon'Andriamanitra. Dia ndaontsika hivavaka amin'izay tenin'Andriamanitra izay mino fa nandray zavatra tsika amin'ny famangin'Andriamanitra tsika, ary mbola handray zavatra foantsika amin'ny alalan'ny mpanompon'Andriamanitra tsirairay izay ampitondrain'Andriamanitra ny tenin'Andriamanitra eto. Ray masina tsara indray izay ny an-danitro amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy a Nazareta. Feno fankasitrahana anao izay satria tena tianay ianao, mame voninahitra anao izay Jesosy ny amin'ny teny isan'andro isan'andro izay anitsinao anay, hamanginao indray. Ary indrindrandrindra mety averinao Jesosy satria tianao izay tena ho tafajoro tsara amin'ny mahazanak'Andriamanitra anay, mba ho tonga olona ankasitrahanao izay, satria ny olona ankasitrahana Jesosy no afaka ho ampakarinao Jesosy mahalala amin'ny fotoana anankiray hiverenanao any amin'ny raha lanitra. Jesosy aok'izay tsy hanamaivana Jesosy ny teninao, tsy hanamaivana ny famanginao, tsy hanamaivana ny lanja ny fisianao atao anatinay, fa hanome lanja Jesosy malalo ilay fanahinao masina mitarika anay isan'andro isan'andro mba tena hanao ny sitraponao. Mankasitraka sy mame voninahitra indrindra raha eo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy a Nazareta nanaovana an'izany vavaka izany. Aleluia, amen dia amen. Ndaontsika hitehaka mafy andraisantsika ny tenin'Andriamanitra manaraka. Alléluia. Faly miara-banao indray tratra n'izao herinandro vaovao izao eto amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Tsy diso ianao raha tonga eto satria to amin'Andriamanitra sasanao. Amen. Anambara fa tiana anao hampianatra anay izy mba ho tsiringana ny tsy fahalalana hivavaka antsika. Misaotra Jesosy ny amin'ny fitiavanao anay, misaotra ny herinandro vaovao, misaotra ny fotoamanao anay raha eo tonga eto amin'ny Jesosy, misaotra fanahy masonao fitarinao anay, ary raha tonga izay tompo dia hanokatra ny fonay ho anao. Manjaka mampianara fanahy masonao mianaran'i Jesosy tompo. Amen. Herinandro vaovao ary sekoly ane mila fianarana zany. Tsy akory hoe fiaraban'ny tratran'ny taona dia hoe miaraka eto sika, fa sekoly ane mizara tian'Andriamanitra ianarantsika eto. Amen. Ary nataon'Andriamanitra hoe tian'Andriamanitra voalohany dia sekoly famahana olana. Zany hoe tsy tian'Andriamanitra hisy olana sasanao. Ny olana tsy hoe tsisy vola, tsy hoe le ady, fa ny olana zava-panahy. Ary ny olana jerevantsika raha amin'ny Baiboly dia tany amin'ny Genesis nanomboka ny olana manak'androany. Tany ny olombelona nieritra hoe mitanjaka hoe mitady kilaoty akanjo, rehefa nomena mbola nisy foana ny olana manak'androany. Fa ny olana dia izao fisarahana amin'Andriamanitra. Alleluia.
Ary za mahatonga antsika hoe teny foana communion communion communion. Be dia be ny olona te hiombona amin'Andriamanitra fa misy fotoana dia mivavaka ary izy matsapa hoe tsy ao mihitsy satria hoana indraindray misy raha voanandalo kely izy mivoaka le original mbola tsy afaka le toetra zany dia iny tena mahatonga anao tsapana hoe tena eo amin'ny plafond dia miverina izany satria iny toetra iny any mahatonga ny olona tafiombona amin'Andriamanitra. Raha mijery ny Baiboly Genesis 1 sy 2 dia io manambara ny famoronana sy ny tena hoe tena ny tantaran'ny olombelona voalohany. Nanamboarana ny tany sy ny lanitra Andriamanitra vita iny dia avy eo Andriamanitra somary mipresize kely amin'ny 2 any manao hoe nanamboatra izy ny olombelona avy eo natao ny sahedena. Dia sy ny Baiboly hoe noentin'Andriamanitra ny olona nakao Adama moa zany fa tsy ny olona olana zany nakao edena. Dia rehefa tonga tao edena tao ny Adama dia misy zavatra anankiray ty amin'ny 2:25 somary mipresizen'Andriamanitra kely hoe tonga tao izy noentin'Andriamanitra mba hitoetra ao voalohany, faharoa hiasa sy hitandrina. Zany hoe ny edena zany tsy hoe kory hoe anaovana vakansa fa misy zavatra ao. Nalefan'Andriamanitra tsika eto ambony tany eto koa ohatra ny Adama ihany koa fantatrao fa inona tsy hoe petraka eto tany fotsiny fa misy asa ao misy zavatra anankiray asian'Andriamanitra ataonao. Amen. Fantatrao inona ve atokavantsika eto ambony tany tady vola ve, ampianajanaka ve, manambady ve, inona-kanina ve, fa misy zavatra natonga Andriamanitra naniraka antsika eto ambony tany hozy ny fiasana 2:22 2:22 azafady. Inona moa le hoe hiasa sy hitandrina fa rehefa jerena amin'ny tena tika teny fototra malaza azy io dia nandr'Andriamanitra ny Adama tao edena dia hiasa. Inona ny asan'ny Adama voalohany indrindra? Hozy ny Baiboly hoe tamin'ny voalohany mbola tsy nisy orana teto ambony tany teto fa zavona niakatra dia inona nakosa ny tany. Dia tamin'izany tsy mbola nisy hazo fambolo majinika sy anana fambolo hozy ny Baiboly. Dia tonga tao edena tao i Adama nasian'Andriamanitra namboly izy nanomboka tao vao nisy ny ranonorana. Ary io nataony Adama io. Dia asan'ny Adama anankiray ihany koa, inona koa anankiray? Naseny nametraka ny anaran'ny biby tsirairay tao edena, haintsika zavatra anankiray zay. Fa le asa anankiray iny tsy dia vakiana Adama aloha, hiambina. Le amin'ny tena ataontsika hoe ny amin'ny teny tena malaza azy hoe hanao gardien, zay ny tena marina. Dia nio hoe ce gardien, i gardien zany zay hiambina ny Edema i Adama. Fa io anankiray io tsy dia vakiana Adama aloha satria matoa Andriamanitra ny tena manao hoe miambina, misy dikan'izay. Matoa Andriamanitra nanao ka pastera, misy dikan'izay. Matoa Andriamanitra nanao hoe ambasador mahomby, misy dikan'izay. Matoa Andriamanitra nanao hoe renim-pianakaviana, misy dikan'izay. Fa nandeha ho azy ny fiainana Adama tao edena tao. Nomen'Andriamanitra azy hoe ianao zany mitoetra ao edena. Ianao zany hiambina ny edena dia meko koa vady sahaza anao men'Andriamanitra daholo fa rehefa tonga le vady sahaza nanomboka tsy mivaky loha Adama. Vakiny amin'ny Baiboly Genesis 1:2 ary nampiresahana menarana izy. Fantatrao iza le Andriamanitra ny ambena efa hain'Andriamanitra fa nisy ady tany nandandra tany nozy ny boky ny Apokalipsy dia nilatsaka avy any Satana dia tonga tao edena tao, tafiditra tao edena i menarana Satana noho ny tsy fijoroan'ny Adama tamin'ny asa izay nametra'Andriamanitra azy. Dia ianao no te manao pasera tsy losiferana tao na hoe any fa bibilava vakio ny inona izy ty Apokalipsy 2:12 Apokalipsy 2:12 7 sy ny 2:22 fa io menarana ela nandevoly Satana amitaka zao tontolo zao. Rehefa ataontsika tsy mitandrina antsika zay mahatonga antsika mianatra foana averin'Andriamanitra inona moa natodiantsika eto ambony tany eto, inona? Tsika misy fotoana manome tsy manao hoe tena tsy mety misy raha nataony Adama sy Eva raha mba zany io tsy vakiana aloha sy io tsy fanamevana ny zavatra nandr'Andriamanitra antsika eto ambony tany io misy dikany. Satria misy zavatra asain'Andriamanitra hiasantsika eto ambony tany eto. Fantatrao fa inona ny ianao? Fara mivola tokony handofa-trano jirama. Ahoana koa ny ekolazy mpianatra. Lasa zay ny olana. Tsy hoe kory tsy vakiana aloha zay, ilaina zay. Fa inona natokavanao eto ambony tany? Alleloia. Le vadiko raha tsy dia fanaraka tamin'ny saiko nataon'ny vadiko dia lasa zay ny problemanao.
fa mizavatra ao, mizavatra ao, mizavatra ao. Jereo tsara ny Adama nefa tonga ataony dia natao izy nahafinaritra vany dia mba tadidiny ihany ten'Andriamanitra dia hoe io zaka tsy azontsika atao dia tsy azo hohanina na tendrena zaka voantsy fa matsika tanao lasa tany amin'ny firarahina amin'ny tombontsoa tenany fahasilina mpanaovan'Andriamanitra azy nefa Andriamanitra tena manao hoe aza hinanana fa nasiana aza tendrena tanao nandraitsika anatin'ny tokantrano le mahafinaritra antsika ao fiainana iny ataontsika le mahafinaritra nofonao fa tsika indray androany ala amin'ny tany ity misionera antsika ambony tany ity fantatrao ve za aloha taloha tena nieritreritra hoe za misionera zany dia zao fiheverako azy hoe avy eto Majunga eto Antananarivo dia irahana makany ohatra any amin'ny toerana anankiray dia ho avy fotoana anankiray miverina fa tsy voatery zay. Alleloia, tsy voatery zay. Izy zao paster Xavier nakany Ambodibenara zao dia tsy verina intsony na Majunga satria zay misionera antsika fa indray andro antsika miala eto ho any amin'i Jesosy. Amen. Fa zao miankina amin'ny zavatra izay nandrany Jesosy nampanaoviny antsika no hiverina antsika any. Amen. Ary zany mila fahatarintsika foana isan'andro fa le zavatra averintsika olana iny ambarantsika foana fa iny reglen'Andriamanitra iny fa tsika hoe inona moa no antom-pisinao, inona moa tsy voatery mitovy ny akaikinao na samy pasteur zay tsy mitovy io. Alleloia, zany mahatonga ny hafa raha samy hafa satria samy hafa nametra'Andriamanitra anao fa tsy zasy anao amin'ny tany ity fa misy antony eo. Fantary ireo olona fa tsy mbola tara zasy anao ratsy be nazo any Adama zay izy mamaky tantaran'ny Adama sy Eva tena mivingivin-doha fa tadidio tsara fa mbola mananontanyna antsika ihany koa hoe inona nampanaovan'Andriamanitra anao eto ambony tany eto. Fantatrao ve? Alleloia. Za aloha tena hoe retraité amin'ity dia rehefa retraité dia manay retraité dia aninona rehefa avy eo amin'izay? Alleloia, aninona rehefa avy eo amin'izay? Fa zao ireo olona eto anao nalefan'Andriamanitra tia ny edenina antsika ty ambony tany ity nalefan'Andriamanitra avy any tsika tonga eto hiasa sy hitandrina. Amen. Mahita amin'ity androany ity manganao Andriamanitra zay mahatonga antsika hoe atovy fomba rehetra ampitomboanao iombonao amin'Andriamanitra anontanian'Andriamanitra. Amen. Tena hoe maninona moa sofina atao anankiroa no vava atao ienon'izy ienao an'Andriamanitra ienao fanahy masina. Inona indray androany ny asa tandremanao anahy. Amen. Fa Adama ireo olona dia tsy nitandrina izy le hoe ambeno zany mizavatra tsy tokony hiditra ao edena tafiditra tao satria namevany le izy. Amen. Mahita fa zay teny izay amangy anao androany hivavaka atsika. Misaotra Jesosy ny fitiavanao anay. Ianao dia miteny amin'ny mandrakariva Tompo fa tsy misy zavatra tonga ho azy amin'ny fiainanay ary misy zavatra anankiray izay nifanekerinay izay niteninao tamin'ny tsiraray. Ampio Tompo ny zanakao tsiraray Tompo atsiaro fa sy tonga eto ambony tany ity zahay anao sitraponay. Tsy hoe koa ratsy be Adama sy Eva fa ninina soratana zany ahafanay maka lesona fa navoa azy Tompo tsy tianao voanay Tompo fa tianao tena hoe joro tsara mahazanak'Andriamanitra zay nisehonao Jesosy io fa ianao dia manao azy nitandrina izay nasendrainao nampanaovanao. Androany Tompo dia mangataka fanahy masina sokatra ny masom-pany any tsiraray atsiaro hoe inona marina zavatra nampanaovanao anay. Inona marina Tompo raha pasteur inona raha ambasador mahomby ambasador manomby inona koralina hira fotsiny ve lakozia ve dia andro sakafo fotsiny ve fa misy antonao Jesosy makasitraka raha io fitiavanao anay ho anao mifankasitrana mandrakizay. Amen. Tia tanana mavopetsika ho any Jesosy. Alleloia. Andriamanitra sika ny fahasoavana mbola mijoro miaraka amin'ny Jesosy androany. Zay no important indrindra. Dia tsika hivavaka. Raha amin'ny anaran'i Jesosy misaotra ny amin'ny fahasoavanao, misaotra ny amin'ny fitiavanao, misaotra ny amin'ny fahamarinanao, misaotra fa ianao no mbola mahatoy izao dia ny androany koa mbola marina satria tontolo andro sekondra mifandimby iarahana aminao izay mety tsara indrindra aminay dia manoloana ny fotoana ankehitriny Jesosy dia mena ianao tanteraka indray ny sehatra. Ianao no hiasa feno fanahy masina hampita ny hafatra hitondra ny hafatra izay ataonao fitaovana fotsiny dia
ny teninay ny fonay a tena hoe sokafanay ho fahamarinany teninao andray fahamarinana avy amin'ny teninao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Tenin'Andriamanitra andraisantsika ny lesona androany dia raisintsika ao amin'ny Jauna voalohany. Jauna voalohany toko fahaefatra. Jauna voalohany toko fahaefatra raisintsika manomboka eo amin'ny andininy voalohany mihitsy angamba. Vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe ry malala aza mino ny fanahy rehetra fa izaho toetra ny fanahy na avy amin'Andriamanitra ireny na tsia satria maro ny mpaminasandoka efa lasa any amin'izao tontolo izao. Izao no ahafantaranareo ny fanahin'Andriamanitra. Ny fanahy rehetra izay manaiky fa efa tonga tamin'ny nofo Jesosy Kristy no avy amin'Andriamanitra. Ary ny fanahy rehetra izay tsy manaiky an'i Jesosy dia tsy mba avy amin'Andriamanitra. Ary zany no mbola misy. Ary zany no fanahin'ny antikristy izay efa renareo fa ho avy sady efa amin'izao tontolo izao sahady izy. Tamin'izany fotoana zany hoe ho avy sady ny teny mpanompon'Andriamanitra hoe ho avy izy no efa tonga teo sahady. Somary angataka amin'ny fanamasina mba tena hitondra sy fanazavana tena hoe inona hitoerany tenin'Andriamanitra ao anatintsika satria za manokana rehefa nandray an'ity teny ity dia nahatsiaro tena za tonga dia nahatsiaro tena hoe diso voalohany satria hatramin'izay rehefa maheno an'izany hoe antikristy dia izay olona tsy manaiky an'i Jesosy Andriamanitra izay no neverako an'izany hoe antikristy hatramin'izay dia mamaky baiboly ny tena mpamaky baiboly ary raha le hoe lecture entière zany mety efa nahavita indroana intelo ao fa tsy ohatrany hoe tsy nahasarika mihitsy io tenin'Andriamanitra io tamin'izany. Dia rehefa nandinika io tenin'Andriamanitra io eo amin'ny andininy faharoa. Rehefa nandinika io nahazo ny tenin'Andriamanitra andininy faharoa dia ny teo tonga saina ny fanahy rehetra izay manaiky. Izao no ahafantaranareo ny fanahin'Andriamanitra fa ny fanahy rehetra izay manaiky fa efa tonga tamin'ny nofo Jesosy Kristy no avy amin'Andriamanitra. Zany hoe raha tonga dia raisina izay fanahy tsy manaiky an'i Jesosy ho nofo kay fanahin'ny antikristy koa. Tsy haiko na voaray anareo ve ilay izy manaiky daholo ny olona rehetrarehetra fa Jesosy dia Andriamanitra. Ny antikristy tena hita amin'ny vatana dia tsy manaiky izy fa Andriamanitra Jesosy. Fa eto misy tenin'Andriamanitra ity dia miteny mila manaiky tsika fa Jesosy tonga teto dia tena amin'ny teny zasongera isitsika amin'ny teny vahiny tena tonga olona Jesosy. Tsy hoe Andriamanitra nalefa ndany ianao Andriamanitra dia ndany ianao mandehandeha eny ambonin'ny tany. Tsy izay izy tety fa tena hoe tonga olona manana souffrance, manana faniriana, manana tsy fantatra hoe inona manana besoin ohatra atsika tsara avy. Vakitsika nge amin'ny teny frantsay jery anankiray ato dika teny anankiray ato hoe Bible expliqué anaran'i Jesosy manao hoe voici comment vous pouvez savoir s'il s'agit de l'Esprit de Dieu. Quiconque reconnaît que Jésus-Christ est réellement devenu homme. Tena hoe tonga olona fa tsy Andriamanitra hoe ndany ianao makeny amin'izao tontolo izao fa mila Andriamanitra eny.
inona moa izay hoe mila an'Andriamanitra izay raha tonga dia atao mahitsy be dia hoe ny lavan'ny olona an'Andriamanitra dia ny fitahiny ny lavan'ny olona an'Andriamanitra dia mahazatra tena hoe fiteny eto amintsika dia hoe ny tanan'Andriamanitra fanasitrahana an'Andriamanitra fiarovan'Andriamanitra dia rehefa mametraka an'izay fotsiny tsika fa tsy manaiky an'ilay Jesosy tonga nofo hoe misy zavatra inarana be dia be amin'ilay fahatongavan'ny nofo mila miova izany ny fisainantsika mamerina angamba ny mihina fa engany ka mba hazary hely no androavo no tamin'ny fotoana nanaovana nyity vao nahita n'io teny io fa mino fa nareo efa tena nanaiky hoe tena ao amin'i Jesosy daholo ny fianarana amin'ny zavatra rehetra araka ny tenena teo dia hoe tena tonga olona Jesosy mila miaina an'izay mila manaiky an'izay tsika mila manaiky tsika fa Jesosy tena hoe manana ny reny teraka azy izy nefa nilojana misy sakrifisy ao anatin'izany manana ny fiainana izay nety taminazy izy nefa nahafoy ny ainy misy sakrifisy ao anatin'izany dia izay olona izay le tokony ianarantsika izay olona izay a izay Jesosy olona izay le mila ekentsika ahoana moa izany mila ekentsika fa raha tena hitantsika hoe tsara Jesosy dia ianarantsika daholo izay zavatra rehetrarehetra aminazy izay mila ekentsika fa raha hoe tena hoe raisintsika hoe ao amin'i Jesosy ny fahatsarana rehetra dia ianarantsika daholo izay mahakaraktera maha-olona izay ny karaktera maha-Andriamanitra anazy tsy azo hidirantsika dia nefa mahavariana fa be dia be any amin'ilay karaktera maha-Andriamanitra daholo ny azakazahany sasany ny azakazahany olona inona moa izay karaktera maha-Andriamanitra anazy zay manana pouvoir ohatra ndre Jesosy dia te hanana pouvoir daholo ny mpanompon'Andriamanitra manana tsy fantatra hoe inona avy ny zavatra nanana an' Jesosy hoe tena hoe tsy nanana ny olona mahay manasitrana dia te hiakatra niveau tena hoe pasteur efa mahay mitory teny aloha zao dia tokony hoe rehefa avy eo zany tokony mahay manasitrana satria ataontsika ohatra hoe papa rehefa mitondram-bavaka dia mahay ny tenin'Andriamanitra nefa efa mampianatra antsika fa izay rehetra mametra tanàna amin'ny marary izay mino dia manasitrana dia izy nefa indraindray lasa mipetraka ao niveau hoe tena hoe livelona enjehana mpaminany satria ohatr'izay dia le ohatrany hoe le zavatra inona ny fisehoan'izany hoe le ohatrany hoe fiseho tsy tena olona satria ny olona tsotra tsy mahay maminany zany ny olona tsotra tsy mahay manasitrana marary zany ny olona tsotra tsy mahay tsy fantatra hoe inona koa tsy mahay manao fahagagana zany fa ohatrany hoe any daholo no hamantarana any no hiklasifiena koa ary na tsika ary dia any no hiklasifientsika hoe tena olon'Andriamanitra iny olona iny tsy haiko nahazo tsika le izy mahita olona mahay manasitrana mahita olona maminany hoe tena zao zay hoe tena mpanompon'Andriamanitra iny dangah iny fa raha mahita olona mahay mamela heloka ane tsisy olona mahay mamela heloka amin'izao zany teneny fa mpanompon'Andriamanitra iny Jesosy ao anatiny mahatonga an'iny dia ndao aza mitady an'ilay zavatra eny tsy fantatra aloha misy moa zany ny olona manana ositra fa ny mahana Jesosy mbola enjana noho ny mahazosotra ny ositra rehefa mena satana efa nanteny an'izay teto hoe satana nge zavatra men'Andriamanitra anazy tany ambony tany ny pouvoir izay men'Andriamanitra anazy tany ambony tany satria efa nomen'Andriamanitra dia tsy nitenana satria lava tsy miaraka aminay intsony dia tao ty daholo ny na rehetrarehetra tsy nataon'i Jesosy an'izany izy tsy nataon'Andriamanitra an'izany izy fa men'Andriamanitra hoe ndana hoety fa efa menanao ny ositra mamaly foana reo vao men'Andriamanitra fa ny hoe amela heloka anetry tena raha vao tsy miaraka amin'Andriamanitra tsika raha vao tsy misy fiombonana amin'i Jesosy tsika rehefa avy eo na navita ary androany raha vao tsisy fiombonana amin'i Jesosy rapitro mety hiverina hitako tsosa indray hoe tena tena amin'izay volako fa maly any navita ny andro sy nandevitra efa nandevitra na mety hoe izay nitsotsotra tena efa nandevitra hatramin'ny maly kosa ranga satria omaly ianao tsara fiombonana tamin'i Jesosy dia ozy izy ianao hoe tena efa nandevitra hatramin'ny maly fa raha misy fiombonana indray amin'i Jesosy ianao rapitro dia efa mahita an'ilay olona ianao dia efa tahiny Jesosy ianao raha lava tena
hainao maneho an'le jesosy ao anatinao le jesosy tonga olona izay tenenitsika zay le tiany jesosy ho tonga ao anatitsika zay le tena tian'Andriamanitra ho tonga ho hita amintsika tsirairay avy. Andriamanitra tsy mitady olona miandry anazy amin'ny tanany fotsiny fa Andriamanitra mitady olona ho fisehoany aty amin'izao tontolo izao ety. Haintsika be tsara le tenin'Andriamanitra zao rehetra zao dia miandry fantatra ny fampisehoana ny zanak'Andriamanitra. Izy io dia ny tena olana dia olana vahantsika andreo sekoly fa mahana olana. Rehefa takian'Andriamanitra na kristianina ary tena hoe mitony tena ho kristianina tena hoe mpino fa rehefa takiana hoe ndao amela heloko, ndao anetry tena, ndao aneho fitiavana dia tonga dia mahitsy be. Tsy haiko nareo na efa naheno an'izany mbola tsy naheno za maheno matetika tonga dia mahiteny le olona hoe Jesosy ihany no mahavita an'izany, Andriamanitra no mahavita an'izany. Tsy haiko nareo na efa naheno an'izany fa za tena maheno an'izany hoe rehefa takiana ny situation misy le fanetretena le toetra n'Andriamanitra dia eo no miseho io tenin'Andriamanitra io. Tsy manaiky an' Jesosy ho tonga olona indirectement fa tsy tena directa fa indirectement tsika manambara ny zavatra io rehefa miteny an'izay hoe Jesosy no mahavita an'izany fa zay tsy mahavita an'izany indirectement. Jesosy no mahavita an'izany namela heloka teo amin'ny hazo fijaliana sy ny karazan'izany fa dia tsika mbola tsy eo amin'ny hazo fijaliana fa mety eny an-dalana eny am-pitondrana fiara eny am-pitondrana fiara dia efa misy tena misy mananina be mihitsy hoe tena iny koa masina be mitondra tômôbilina dia rehefa fa maninona raha tsy izay anina ohatr'izay samy mitonga daholo nefa hoe zanak'Andriamanitra. Dia isan'ny olana mila vahantsika mila tena hoe fantatritsika androany ndao anaiky fa tonga olona ianarana Jesosy manoloana ny situation rehetra. Any amin'ny tranom-bokon'olona tsika maheno eny na pasteur miama moa rehefa milaza dia aty amin'ny sekoly koa hoe maheno foana hoe famelan-keloka verina indray zao izy androany dia ndao tsy hiala bala hoe Jesosy mahavita an'izany, Andriamanitra mahavita an'izany rehefa tsy tena hoe te hiditra ao anatin'le sitrapon'Andriamanitra. Izy nge sitrapon'Andriamanitra safidy misafiditsika hoe tena hoe inona ny fiainana iainako androany aneho an'izay Jesosy zay ve hiaina amin'ny sitrapon'Andriamanitra ve fa rehefa iny fois ianao tena mipetraka izay safidy ao anatintsika tsirairay avy zay hoe tena hoe hiaina amin'ny sitrapon'Andriamanitra dia Andriamanitra dia tsika miombona amin'Andriamanitra satria zay ampianarina foana zay tsy mety le toetra rehefa tonga dia toetra seo directa. Pasteur Jomo tena mampianatra an'izay fa tsy maintsy misy fiombonana aloha, tsy maintsy ao anaty communion, toetra mivoaka avy ao anaty communion zay vao tena toetra avy amin'ny Jesosy fa tsy terena fotsiny hoe satria zay takiany tenin'Andriamanitra tonga dia maheno reraka tsika rehefa manao an'izay, tonga dia maheno reraka tsika hoe tena zay no natonga an'le teo hoe ny androany vita fanon-rapitso takiako amin'izay le zavatra satria efa reraka rapitso rehefa tsy ampy fiombonana fa rehefa ao ny fiombonana dia miaina ao anatintsika Jesosy. Jesosy moa dia efa tena nampianatra any amin'ny testamenta taloha dia ohatr'izay fa Jesosy efa nampianatra hoe tsy navelany narahana ny toetran'ny Elia, ny toetrandry Mosesy fa ny zava-misy ankehitriny dia mafy ny situation le tena hoe mafy le situation iainan'ny olona par rapport amin'le situation iainana eny amin'ny andavanandro zany dia sady hita maso le izy dia matetika tsika zay mahatonga ny tenin'Andriamanitra ny teny ateriana hoe tena hoe finoana andehanana fa tsy fahitana fa raha ny zavatra hita maso dia tena mampite hazakazaka hitady ny tanan'Andriamanitra foana hoe tena hoe eto Andriamanitra tena mba alefaso aloha le ohatr'izao fa tena reto avy ny zavatra mila aloha, reto avy ny zavatra mila atao na manao tena efa marary efa tena firy volana izy zay Jesosy nitsaboana fa mba asitrano tiry le situation manery atsika dia ohatrany hoe
lasa mitady ho normal, lasa hoe lôzika le fanantenana an'Andriamanitra hoe menjerany amin'izany ve. Fa tsy tafapetraka le von'ny faharetana. Tsy tafapetraka le voan'ny faharetana hoe Jesosy sy le fahatokiana hoe Jesosy ninninona misangeto dia ao ambadika ty situation ty rehefa miaraka amin'Andriamanitra dia tafatoetra foana mahatoky an'Andriamanitra hoe eto ianao Jesosy ianao le fanteny fa tsy andao na afoy anahy fa omba na hatramin'ny farany. Fa manoloana ny situation ankehitriny dia teritsika dia anka raha vao teritsika raha vao tery ny vahoaka dia misy mimpanolotra hoe inona manery ny vahoaka. Zay nge io zavatra misy eny amin'ny eny an-tsena rehetrarehetra io inona ary ny tena ilain'ny olona andavanandro, inona zao ny tena ilain'ny olona. Ohatra hoe voanjo ve zany zao rehefa tonga ny ririnina. Jereo ngenareo zao raha mahita voanjo voanjo any fa rehefa mididitra ririnina ao fa mpivarotra voanjo amin'ny sobika be da be satria mitady ohatrany hoe zay zany ny ilainy. Dia ohatr'izay koa io amin'ny ara-panahy io. Sanatria mampitovy ny voanjo amin'ny fanahy fa le eo amin'le besoin zany eo amin'le hoe inona mahatonga le tolotra mandeha satria misy mitady le izy. Inona mahatonga le tolotra hoe tena hoe aty ny fanasitranana. Madagasikara tsy maintsy zao satria mitady amin'ny Madagasikara dia ho eny tsara ny hoe tafavoaka Madagasikara sanatria. Tsy hoe sanatria fa tsara ho tafavoaka Madagasikara. Amen. Fa raha tena tafavoaka ve Madagasikara tonga dia ataoko maintsy be hoe ao ambadiky le tafavoaka Madagasikara ane tia anakarena daholo ny tena ao ambadiky le izy zay ny tena ao ambadiky io. Misy faminaniana vao mivoaka vao aingana dia hoe amoaka diamant Madagasikara. Tsy nanohatra fa za mpivarobato. Amen. Za mpivarobatoko. Fa tena rehefa dinihanao ny ao ambadiky le hoe tena Madagasikara tafavoaka tia anakarena, tia anambola daholo le olona. Dia nefa io fitiavam-bola efa nianarantsika teto foana. Fa ny fitiavam-bola mifototry ny ratsy rehetra. Any amin'ny tamin'ny manan-karena ny fiangonana tompoko dia lasa boîte de nuit. Rehefa manam-bola ny fiangonana dia lasa boîte de nuit. Na fivarotana, na supermarché tsisy ny lavana an'izany intsony. Tsy haiko za tsy manozona akory sanatria fa raha tena hoe mitady an'Andriamanitra tsika. Ny sorona tao edeny Adamaseva satria tsy mampiraikitra ny fon'ny olona amin'Andriamanitra ny zavatra complet. Tena lefa tany amin'ny dezera ny zanak'Israely mba tena hoe iraikitra amin'Andriamanitra foana. Tsy haiko hoe mahay mionona ve ianao hoe tsy haiko hoe mahay miaina ve ianao hoe ao anatin'ny edeny ianao dia tsy miala amin'Andriamanitra, tsy miala amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Andriamanitra tsy niala taminy eo. Fa zareo no nitsoaka rehefa hoe rehefa nihinana an'le voankazo voarara izy no nitsoaka fa Andriamanitra niverina. Ry Adama aiza ianao? Ry zareo no niafina fa Andriamanitra mitady anazy foana. Dia ao anatin'izay tonga dia ataoko mahitsy be amin' ty teniko ty hoe tsika tena hoe andao ametraka ny harenantsika ao amin'i Jesosy. Voaingana no zarany ty teto hoe tena hoe tsy mahatsapa an'izay ananantsika tsika reo vao misy vola eo amintsika. Ka ny Petera moa no niraisina tamin'izay tena hoe tsy manana inona na inona ao izy Petera. Rehefa tsy nanam-bola izy fa izay ananako no omeko anao. Inona le nananany? Jesosy ny nananana. Dia avy eo ka ilay Jesosy ny tena nilain'ilay mpangataka lavitra noho ny vola sy ny harena. Dia ndotsika hiverina atao anatin'ny foto-kevitra hoe hiverina hoe izy ahoana le tiany Jesosy atongavana. Inona le tena tiany Jesosy ianarantsika tamin'ny nahatongavana ho tonga olona. Araka ny teneko teo dia hoe efa nytenen'i Jesosy fa tsy mifanarahana ny toetra ny Elia na Elia dia be da be. Elia be fo be. Inona ny tadiavina nandatsaka hafa avy any an-danitra tao a Samaria.
dia be da be ny tenana an'izay toe-po zay dia efa tonga dia nahitsiny Jesosy hoe tsy mety zany fa fahalemem-panahy Mosesy ary mbola nahitra Mosesy ohatrany ny tena nampalaza Mosesy dia hoe tena nalemy-fanahy Mosesy fa isan'ny tena nampahazo amin'ny Mosesy ilay nikapoka fandroan'ilay vato pan Dieu rebelle avec un tena hoe tena tonga dia intonation tonga dia masika be tsy fahalemem-panahy ilay izy ny fahalemem-panahy hita teo amin'ny olona mbola zay le fahalemem-panahy tsisy fiombonana ve sa tsy fantatra tsy renouvelé fiombonana après dia mipoaka ny réalité rehefa avy hoe io fa avoaka ny vérité amin'ny Mosesy tonga dia mivelesiny nefa io tsy tokony kapohana intsony le vato dia mivelesiny sady tonga dia mitserona izy fahalemem-panahy tsy ampy tsy nitony communion ny tao aorianan'ny fiarahana tamin'Andriamanitra le tany amin'ny voalohany satria hoe Mosesy le hoe niresaka amin'ny fanatrika tamin'Andriamanitra tsy haiko hoe tsy nitoy ve io dia tonga dia velesiny le ry amin'izay le vato be vato tsy naninona fa ndaotsika hianatra hoe inona no ianarantsika eo amin'i Jesosy ndaotsika hianatra ao amin'i Jesosy hoe izy tonga olona io dia ianarantsika rehefa hitan'i Jesosy fa tsisy qualifié na Elia tsy fantatra hoe izavy ny mpanompon'Andriamanitra hitanao Elia Mosesy sy rehetrarehetra tany aloha tany tsisy qualifié mihitsy aneo an'io toetra io nampianarantsika teto foana zao Jesosy any natongavany dia tsy hanao fahagagana tsy hanangana amin'ny maty satria hoe efa vitany Elia efa nianarantsika fa zaraina tamintsika teto foana zany tsy hanao an'izay zavatra efa vitan'ireo satria lasa mitovy amin'ireo izy fa ny zavatra tsy hita tao anatin'ireo dia ndao ianarantsika ihany koa ny famonjena aloha dia an Jesosy personnel fa tsika tsy ho tonga famonjena mihitsy hoe tena hoe za akora nga inona mafimafy noho ny azo fijaliana fa ataoko dia ho famonjena lanjao aloha le azo fijalianao famonjena zarao fotsiny dia izay mahatonga anao famonjena ho an'ny hafa hoe voavinana anao hoe tsy nambaranao ahina rehefa mizara an'iny ianao mizaran'i Jesosy ianao dia izay Jesosy ny zarainao famonjena fa tsy hoe ianao no mpamonjy amen dia ndaotsika raha hoe tsy nahitana vokatra tsy nahitana hoe qualité an'ireo olona tsy nahitana qualité ny dinan'Andriamanitra ireo olona tonga taloha ireo dia tonga amin'izay kosa ary Jesosy ny ilain'ny olona daholo ny fanasitrahana sy ny fananganana maty amin'izany fa matoa tonga Jesosy dia ny olona tia tonga dia ataoko mahitsy be ny olona tia aorianan'i Jesosy tsy tokony tady tsony fotsiny ny fananganana amin'ny maty fa misy Jesosy ao mila arahana amin'izay amin'ny toetrany amin'ny fiainany ary indrindra amin'ny fiombonany amin'Andriamanitra amin'ny fiombonana amin'Andriamanitra satria Jesosy dia izay niombona foana tamin'Andriamanitra avy mahavita asa izy dia lasa izy mitokana vavaka any an-tendrombohitra na eo am-perinasa ary izy dia mahatrapa fiombonana satria ohatra izy zay za mino ozy izy fa zay Jauna firme mity 29 sa mity 19 Jauna mity 29 ny tena zay maniry ka ozy izy dia eto amiko zay maniry ka dia eto amiko ao anaty fiombonana foana Jesosy na dia hoe eo am-perinasa ary na dia hoe eny am-panaovana ny asany ary dia ao anaty fiombonana foana izy dia araka ny tenenina teo hoe ndaotsika hianatra ao amin'i Jesosy amin'izay tsy hianatra fotsiny ny zavatra vitan-dreny fa misy zavatra vaovao ny zarain'i Jesosy karaktera fantatsika dia votakina any amin'ny Galatiana 5:22 ndaotsika tena hoe ao anatin'ny fiarahana amin'Andriamanitra marina mety hoe sarotra ilay izy mety hoe misy mpanompon'Andriamanitra izay moa nampianatra dia hoe tena hoe tao anatin'ny 3 taona izy etapina famelan-keloka fotsiny tena hoe etapina famelan-keloka fotsiny tsy vita tsy haiko hoe efa 3 taona izy izany niditra tao anatina procédure famelan-keloka efa nitaritin'Andriamanitra izy anaty famelan-keloka fa 3 ans après vao vita n'ilay izy dikan'izay zany tena hoe zavatra tsy araka ny teneniko teo hoe miositra rehefa ohatra hoe azonao dia tonga dia mamaly
fa fananan Jesosy ity mila fiombonana isan'andro isan'andro, mila miaraka aminy isan'andro isan'andro. Dia ny karakteran'Andriamanitra, karakteran'ny entiny Jesosy ity tokoa dia tena hoe tsy nametraka ny maha-Andriamanitra. Jery tsara nefa Jesosy tonga dia marina tamin'io Jauna 1 Jean 4 io hoe tsy nametraka ny tenany ho Andriamanitra fa nanitsy tena hitovy amin'ny olona. Tena aty amin'ny Jauna voalohany vao mizara io tenin'Andriamanitra io fa tamin'izy tonga taty mbola tsisy ny tenany io Jauna no tenany io taty aoriana fa tamin'izy tonga taty tsisy ny tenany io. Kanefa izy tonga dia marina tamin'ilay teny hoe tsy nametraka ny tenany ho Andriamanitra fa ny hevitra ny tenany olona. Tonga dia marina automatika tamin'ilay teny izy moa no teny raha teo. Dia ho antsika Jesosy ny safidy ny tena no tonga olona, ndao tsy hametraka tsika. Ndao tsika tsy hametraka hoe efa nitenenina teo hoe tsy hametraka niveau tsika hoe elehibe foana. Amin'ny titre tonga dia ataoko mahitsy be. Tsy hametraka niveau hoe za ohatr'izao, za ohatr'izao, na za ohatr'izao. Fa ndao amin'ny izay tadiavin'Andriamanitra fotsiny. Amen. Tsy mahana faniriana, izay ny ankabeazan'ilay rehefa mandeha amin'ny titre dia tsy mahana faniriana ny hoe anana fanetrentena satria efa lasa grand. Tsy mahana faniriana ny hoe anam-pitiavana, tsy mahana fahonona tena fa te hiakatra foana. Dia maveriko ihany ngamba hoe ndao tsika hametraka an'i Jesosy, hijery an'i Jesosy. Inona ny maha olona an'i Jesosy azontsika ianarana. Mety tsy miteny ny tenin'Andriamanitra hoe tonga dia izao direkta. Fa raha hianatra tsika, raha te hanahaka an'i Jesosy tsika, dia izay tadiaviny ndao ataontsika. Raha te hanahaka an'i Jesosy tsika dia izay tadiaviny indray ndao ataontsika. Raha hiantso tsika zatra miantso mpanompon'Andriamanitra dia ndao hiantso mpanompon'Andriamanitra manomboka izao. Hoe tena hoe mba veto ambavaka fa te hitomba amin'ny fitiavana, mba veto ambavaka fa tena hoe teo marina amin'ny famelan-keloka, mba veto ambavaka fa za manana olona tokony havela heloka ohatr'izao. Tsy haiko, ndao zany ny atsotsika mpanompon'Andriamanitra indray ianarantsika raha ohatra hoe tena tsy vitantsika ilay izy. Fa tsy hoe misy situation ohatr'izao dia mba tokony vahana fa misy tsy salamana ohatr'izao. Fa ndao hianatra tsika. Tsy haiko mety petit à petit zany, mety miainga amin'izany. Fa asio faniriana aloha anatintsika tsiraray avy. Ndao hanana faniriana na hanana ny toetran'i Jesosy tsika. Possible ilay izy satria Jesosy olona no mitondra anazy. Fa raha vao mametraka tsika hoe ka Jesosy ny Andriamanitra dia tsy hanao tsika izay. Tsy hanao tsika izay. Fa ndao fa ino. Le izy ingeny vao manana an'ilay toetrany hoe mahamany olana rehetra. Tena mahamany olana rehetra rehefa manana an'io toetra io. Rehefa mandeha amin'ny fahamarinana fotsiny ianao tsy misy polisy hisakana anao zany hoe tokony hivily droite ianao dia tena clignotant à droite ny alefanao. Dia hozy izy le polisy diso ny clignotant, tsy possible zany. Fa inao hivily droite nefa clignotant à gauche ny alefanao, tonga ny olana. Tena ny polisy diso ianao fa aloha ny lamandy. Dia tena izy koa lamandy ny aloha fa tsy kolikoly. Tsy hoe aboarina kely le rasefo fa aloha sazy makany amin'ny central maka ampery misy ny carte grise rehefa avy eo. Fa tsy mety le menan'le rasefo iny. Dia ohatrany hoe natao vazovazo le izy fa fiainana iainantsika andavanandro le zany. Dia tian'Andriamanitra ho marina amin'ny sitrapontsika ao anatin'ny tontolo andro iray manontolo. Satria izay no antoka fa
mahaeo an'Andriamanitra miaraka amiko izy izy satria za manao izay sitrany mandrakariva. Amen. Vonina ve tsika anao sitrapon'Andriamanitra manomboka androany? Aneo an'ireo toetra tsiraray avy ireo inge dia efa tsy sitrapona, tsisy zavatra hafa mety manohatra hoe fa mandeha amin'ny fahamarinantsika. Ndeha tsika hitsangana hivavaka. Ray amin'ny anaran'i Jesosy mankasitraka anao zay manome voninahitra anao zay ny amin'ny sitraponao ny amin'ny fitiavanao ny tena marina Jesosy satria tianao zay ho marina, tianao zay andeha mahitsy, tianao zahay tena hoe hiaraka aminao, tianao ny hiaraka aminay isan'andro isan'andro dia atolotra ho anay ny solution, atolotra ho anay ny vahaolana hoe miombona aminao, manao ny sitraponao dia miaina izay fahamarinana amin'ny sitraponao. Tompo zany no tena tianay indray ho fahamarinana amin'ity herinandro ity. Tompo tena zany no tianay ho fahamarinana manomboka amin'ny segondra amin'ny fandimby eto fanaovana ny sitraponao fivoahany tena hoe ianao ilay voaloboka azo ny olona raisina rehefa tena hoe tafakambana amin'ny ray zay, tafakambana aminao ilay foto voaloboka zay dia tena hoe misy ho raisiny tsaray avy, misy ho raisiny ny olona manodidina anay dia Jesosy velona aty anatinay. Tsy fahasiahana no hitan'ny olona aty aminay fa fahalemem-panahy, fahamoram-po. Tsy fankahalana Jesosy no hitan'ny olona aminay fa oka tena ho fitiavana amin'ity herinandro ity. Zany no etaeta anay Jesosy, tena hoe hitondra ny anaranao, hitondra ny fahavelomanao aminay. Dia mankasitraka Jesosy disponible amin'izany izay, mety amin'izany izahay ho voninahitry ny anaranao satria fiainana mety aminay zany mijoro ho anao zany. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy Nazareta. Amen. Tehakitsika andraisantsika ny mpanompon'Andriamanitra. Mahaza ho toerana ary. Alleluia. Misaotra an'i Jesosy tsika fa miresaka amintsika foana izy tonga dia tatazana ny fanatitra azafady. Ny fotoanantsika eto amin'ity toeran'ity rapitso amin'ny fito maraina sekoly fanasitranana amin'ny larobia, sekoly fitahipanasy fanambinan-toetra miaraka amin'ny pasteur Jao amin'ny zoma ery amin'ny trampokon'olon'Analakely amin'ny efatra zoma fanotronana ary sabotsy maraina ao amin'ny trampokon'olon'Analakely ihany manomboka amin'ny ao amin'ny tranompokon'olona Analakely ihany manomboka amin'ny 7 ora maraina. Miomana tsara fa ho avy tampoka Jesosy. Alleluia. Alleluia. Zao vanim-potoana zao dia voalazan'i Jesosy fa nampamina ny sandoka ary dia possible manao fahagagana mandainga sy mamitaka. Dia ny fitopolona koa noverina dia hoe ozy izy ilay fitopolona hoe na ny demony ara dia nanaiky anao noho ny anaranao satria nisy zavatra efa nomeny Jesosy fa tsy fantatry ry zareo. Dia ozy Jesosy hoe efa nomeko fahefana angenareo hoe anitsaka menarana sy mainy kary andresiny rehetra na amin'ny fahavalo fa tsy niteneny Jesosy zay fa rehefa miveriny zareo dia ozy Jesosy hoe aza mifaly satria manaiky anareo fanahy. Fa mifaly satria voasoratra ny an-danitra ny anaranareo. Zany hoe mahasarotiny an Jesosy zany tsy le vokatra fa le vokatra azonao raisina na avy any mpaminana ny sandoka na avy any amin'i Jesosy fa aiza ny anaranao voasoratra any an-danitra ve. Fa patsiahivana izay alohan'ny isa rahantsika. Fa koa ny Apokalipsy 7 iny ny entomodinao. Apokalipsy 7 manomboka amin'ny 1 hatramin'ny 9. Fa koa rehefa any an-trano possible hoe voasoratra any an-danitra ny anarana dia fafana ozy izy Jesosy. Possible. Fa tsy hoe rehefa nandray an Jesosy dia voavonjy mandrakizay. Fa possible hoe efa nisoratana dia voafafa ny anarana. Noho zany mila miambina ianao, tsy maintsy miambina, tsy maintsy manana fiainana fiambena antsika. Tsisy zavatra aki zany hoe efa azoko indray mpandeha iny dia ok. Raha ny olana possible io miva. Raha ny olana possible io miva. Fa mila miverinao amin'izay nasain'i Jesosy. Teo nisy tian'Andriamanitra mikasika ny fiambenana. Inona ny antsonanao? Mamita le zavatra nasain'i Jesosy atao ve? Mamaly ny antson'i Jesosy ve? So dia miconsidere hoe any amin'i Jesosy zany no possible satria Jesosy Andriamanitra. Fa nany inona? Antikristy. Tsy mino an Jesosy ho Andriamanitra ianao dia tsy mino an Jesosy ho tonga olona ianao.
fa mila miverina matony tanteraka teo amin'i Jesosy dia afaka ho tanteraka eo amin'ny fiainanao. Amen. Ndao tsika hitsangana, ndao tsika hisaotra an'i Jesosy ny amin'ny fotoana androany indray amin'ny anaran'i Jesosy mankasitraka anao zay. Misaotra ny amin'ny fahafahanay tonga teto Jesosy. Misaotra Jesosy ny amin'ny teny fampiorenana, ny amin'ny teny fanairana, ny amin'ny teny mamerina hatrany fa mila miambina zay satria possible ary ho avy tampoka tahaka ny ho avy mpangalatra ianao amin'ny fotoana rehetra Jesosy tahaka ny elatra zay mivoaka avy any antsinanana dia tonga hatrany amin'ny andrefanao anatin'ny fraction de seconde tahaka izany isehonao eny amin'ny rahoan'ny lanitra dia ampio izay hanana fiainam-piambinana Jesosy iombona foana amin'ray tahaka izay nomenao ahatonga ny anaranay tsy ho voafafa fa ho voasoratra foana ao anatin'ny boky ny fiainana. Ray amin'ny anaran'i Jesosy raha andeha hamakivaky an'ity mois d'avril ity zay, hamakivaky an'ity herinandro ity zay aoka ny fahasoavanao, aoka ny famindramponao hiazona anay. Tsisy vaovao ratsy izany Jesosy avy etỳ ambavanay fa ny fibanjinanay, ny finoanay dia ho ao aminao ary ho ao aminao irery ihany. Ny fanantenanay Jesosy dia enao irery ihany. Aoka izay manana olana Jesosy ohatrany hoe olana mety vesatra kely eo amin'ny fiarahamonina eo amin'ny zavatra tsy maintsy atao. Aoka izy hifanena amin'ny fahatsaranao ka tonga an'izany hiva. Fa indrindra Jesosy ny mandrakizay anay dia aoka ho azo antoka, aoka tsisy olona hialy eto Jesosy amin'izao fotoana izao raha tsy efa manana antoka fa raha amin'izao fotoana izao maneno ny trompetra dia akany aminao satria ianao ny fiainanao anay, ianao no omega anay, ianao no antenainay Jesosy. Ny etỳ an-tany dia fandalovana daholo. Ray amin'ny anaran'i Jesosy mamerina ny voninahitra any aminao tononoko fa mivaha ny olana rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Hitay anareo anie Jehovah ka hiaro anareo. Ampamirapiratra ny tavany aminareo anie Jehovah ka amindra fo aminareo. Ananatra ny tavany aminareo anie Jehovah ka anome anareo fiadanana. Mandehana fa Jesosy efa niteny fa indro momba anareo mandrakariva mbara-pahatonga amin'ny fahataperan'izao tontolo izao ary tsy misy arombaka izay eo ampelantanany amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Nazareo fahasoavana fa fahasoavan'Andriamanitra matoa izao fa ny fahasoavan'Andriamanitra matoa izao anareo. Tain'i Jesosy daholo raha-pitso amin'ny fito indray fotoanantsika eto.